Anjanseka teo aloha ny amin'ny lafim-baovao iny fa mitohy ny tale jeneraly ny orinasa AAA ny Antsojay miatra amin'ny orinasa satria dia nanao be midina teo anivon'ny orinasa AAA teo Andramanelatra ny mpitandro ny filaminana androany. Nisy ihany koa ny solotenan'ny ministera avy eo anivon'ny varotra sy ny fanjofana tonga tetsy amin'ny orinasa Magrot izy Beoririka mijery ny fomba ahafahana mijery ny fiaraha-miasa ihany koa ary manara-maso akaiky ny zava-misy. Tonga teny amin'ny orinasa AAA Andranomanelatra androandro mpitandro filaminana niaraka tamin'ireo tompony andraiky mpanjakana ny antoerana raha ny vaovao azo avy any Andranomanelatra ihany dia fantatra fa hijery ny fandehanany jiro tao antoerana ireto manam-pahefana ireto raha ny vaovao azo any antoerana ihany dia tsy nahita fangalarana jiro na branchement illicite ireo olona tonga tany. Nanomboka omaly a dia tonga indray ny OMC miaraka amin'ny tompony andraikitra taritiny madame préfet a ao Antsirabe a anakatona ny usine na hijery ny zavatra jerevanao na anao tsyfantatro tsony le izy hoe inona le zavatra tiandry zareo atao. Voalohany a amin'izao fotoana zao zany a dia encercle total ny usine mifeno barrage a na miaramila ny toerana fivoahana sy fidirana ao amin'ny orinasa amin'izao fotoana zao. Inona ny tanjona amin'izany a tsy fantatra anay fa amin'izao ora resantsika izao a teo anaty usine daholo ireo emoreka sy tompona andraikitra ny ireo. Raha mahakasika ireo trosa takina amin'ny orinasa tiko kosa dia nanambara ny teleny orinasa AAA androany fa tsy misy idiran'izy ireo zany satria dia ny fampiasana ny fitaovany tiko fotsiny any no ataon'izy ireo. Nydesaka zay tiko zany a antiko zany fa ny anay conventionnel dia zao conventionnel dia mampiasan'ny fitaovany tiko usine zany. Ny resaka mety hoe zany fanontanianao zany fa ny orinasa AAA dia nahalo tsara jirama mpolaverika eto foana zany fa tena tsy mety nataony jirama nanapaka ny jironay. Ny orinasa AAA dia mahalohany hetra zay hetra tokony sahazana azy ary ny orinasa AAA dia niezaka ny anara-dalàna rehefa takiny zay ataovy ny permis environnemental dia nataonay zany. Nandeha koa ny resaka androany fa dia akatona hatramin'ny orinasa Magrot raha ety raharaha ity raha ny fanampim-baovao azo io arivo io dia efa nisy solotenan'ny ministera amin'ny sanany varotra tonga teny Beoririka nifampiresaka tamin'ireo tompony andraikitry ny orinasa.